Bôtsy. Resake miaraka amin'i Bôtsy. Resake. Namonjy mariazy tao am-piangonan'i Bôtsy, ka hoy ity pasitera. Tsy tsara raha irery ralehilahy ka anaovako vady sahaza azy izy. Nitsatsaingoka avy hatrany nefo Bôtsy. Azafady kely pasitera a! Fa tena iza mihitsy moa izany no tena sahaza an'ity cowboy ity e? Le vehivavy efa maty teo aloha sa ity vao ampiakarin'i lery ity? Resake miaraka amin'i Bôtsy eto amin'ny Sky One Radio. Et la suite c'est quoi Bôtsy? Fa hoy ity ramatoa mpampianatra tamin'ireto mpianatra. Isika eto Madagasikara rankizy an dia tena mpanakarena, indrindra fa ny voa. Ohatra hoe voankazo, voamaina. Fa hono hoa, inona rankizy no mba voa tena tsy tianareo? Ansoa? Voanemba madama ny ahy no tena tsy tiako. Humm! Ary an'i Faly? Eh! Nenah ndray madama a! Voaroy no tena tsy reveko. Hay! Ary nemibotsy? Inona re izany no teneniko madama e? Alefaso e! Ah, voaozona e! Resaka eo miaraka amin'ny Botsy eto amin'ny Sky One Radio. Le Botsy ty koa da masokeky.